Takariva re olona androantsika dia iresaka zavatra maromaro iresakitsika ny euro 2020 iresakitsika ny powerball zay nivaly androany alakamisy araka ny fisariana tany a Florida tany iresakitsika ny PMU bet ary iresakitsika ny loto ao arinao akafaliana tanteraka indray no anolorana tsika izany rehetrarehetra izany amin'ity takariva ny alakamisy anio ity andeha ary ho tsahirina aloha ny omaly tamin'ny fitora ariva satria ny lasa hono tsy fanadino hoe nivaly ny fisariany 450 re olona dia ny 1 7 42 47 ary 55 niaraka tamin'ireo omaly dia ny 6 8 21 27 29 nanan-ketra amin'ny 31 742 900 ariary ny cagnotte ny 535 tsy tapaka ary tsy mitsatra ny etsika karakarain'ny bet 261 ambiance be fona fantatra ve fa mandritry ny euro 2020 hitondra karazan-dalao mampiala volo antsika indray ny bet 261 isyany koa ao anatin'izany ny famakafakana sy fandalinana anampinanareo mpilalao anokatra varavaranao antsika mpanjifa ny bet 261 aza mana anofanamby isika ho an'ireo tapakila tsy misy diso mihitsy dia azo loka marobe ankoatra ny lela vola izay efa azony mandritry ny euro 2020 dia isy ny fampahafantarana ny olona ireo zava-baovao ara-panatanjahantena amin'ny ankapobeny euro 2020 miaraka amin'ny bet 261 www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatra izy. Sambatra izy. Mahazo, sambatra izy. Hey, sambatra izy. Sambatra izy. Mahazo, sambatra izy. rehefa mijery ny azakady soavaly ny PMU bet ianareo dia misy course be dehibe karakaraina organisena ao anatin'izay misy ireo atao hoe réunion course 10 zao ny atrehantsika androany 5 tsy io rery koa ny azakady soavaly fa misy ny réunion course 5 réunion course 6 7 8 9 10 maro de maro izy ihany tsy voatery amin'ny anankiray kory ianareo no milalao fa malalaka azo isafidianana ireo rehetrarehetra ireo ho an'ity réunion course 10 rampitsi zao dia ao Compiègne no taterahana iadivana ny amboarany prix de futé eo ambony toerana marindrano mirefi 2 arivo metatra izy io ry zalahy ao kavanana misy nitady manana mpandray anjara 12 isika arahana amin'ny 7 eto Madagasikara. Numéro 2 Thomas ny 6 Olivier Peslier no raisitsika ao base. Belle chance kosa 11 Benoît 15 Michael Barzalonar ny 5 Cabre. Manana outsider Satelko isika 3 Macaille 16 Eddie Ardouin ary 13 Alexandre Lemaître. Délaissé atsika indray 14 Verstraeten 9 Pouchin ary 8 Mongon. Inona fa miratra ao anatin'io azakazaka ao Compiègne rapitso io ny 6 Olivier Peslier 5 Cabre ary 11 Benoît. Ny larina papolo Maxime Guillon no nahazo ny coup de cœur tsy fantatra izy na ho tafiditra ao anatin'ny quinte type fa raha mifevitra atsika loatra eto dia ny 2 6 5 11 1. Misy ny atao hoe QR code eto amin'ny bet 261. Alaivo sara ny QR code ary avy hatrany dia mahazo ny programme sport sy hazakaza-tsoavaly ho aminy anio eo ny eo ianao. Alaivo ary ny QR code eny amin'ny mpananjara bet 261 ahafahanao mijery milamina ny programa ho aminy anio. Masambatra ry
andeha raha ianoka tanteraka ao anatin'ny euro 2020 miaraka amin'ny bet 261 manomboka ny faraka ambin'ny folo ny volana jiona ka hatramin'ny faraka ambin'ny folo ny volana jolay raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy zao milalaova ao anatin'ny tranokalan'ny bet 261.mg na ihany koa elan'ireo toeram-panjara bet 261 manerana ny nosy maro de maro ireo safidy sy hery dalao azonao atao miaraka amin'ny bet 261 azadinoina ary euro 2020 miaraka amin'ny bet 261 Sambatria Hey sambatra izy Sambatria Mahazo sambatra ery efa fantatrareo ve hoe iza ny favori anareo raha pitso ao anatin'ilay lalaoan'ny euro 2020 tsy hainay aloha ianareo hoe akaniza fa efa ora sisa no isaina dia hiaraka anotrina izany isika rehetrarehetra azadino fa manana lalao fanokafana isika dia tsy iza akory zany fa ny fanatrian'ny Italie sy Turquie marihevitra tsara etona mo fa firenena maromaro ao Eropa no nivonona andray izany euro ho tanterahana izany tsy fantatra hoe mety akony eo amin'ny performance ny mpilalao tsirairay ve izay fifamezivezena lavitra dia lavitra izany satria hita hoe somary misy vol zany ho tanteran'zareo isaky ny vitany match anankiray misy journée telo izy io anatin'ny phase de groupe journée 1 journée 2 journée 3 araka zany ary dia misy ilay tolotra anankiray main bet 261 ao antsoina hoe pronostique zany hoe izy io zany raha ohatra ianareo milalao amin'ny cote manomboka amin'ny 70 ary misy manomboka amin'ny 5000 ariary dia misy loka maro dia maro omeny bet 261 ianareo amin'izay fotoana izay ka noho izany ary zareo dia manomboka rapito zany dia afaka milalao ianareo anatin'ny phase de groupe izay atolotra antsika zany io lalao fanokafana io izay ionany Turquie sy Italia makany Italie tsika mazava ho azy misy lalaon'ny NBA anankiray koa izay ifanandrian'ny Milwaukee Bucks sy Brooklyn Nets maka ny Brooklyn Nets isika amin'izay fotoana izay manana cote 2.46 isika ho andreo lalao anankiroa raha toka tavavoaka anjaranao ary no manao ny mise sy ny cotenao vaovao be atolotry ny loto bet ny bet 261 manomboka zao misokatra ho antsika ny kilalao loto ao amin'ny site web ny bet 261 tapion 3 w.bet261.mg cliquons loterie avion loto mety aminao tsy izay ihany ka efa misokatra ho antsika ihany koa ny loto ao amin'ny flash de 161 tapion ny dièse 144 dièse 3 étoile 1 étoile 5 étoile 2 dièse ary safidio ny loto mety aminao azonao atao ihany koa manjifa ireo tapakilanao panjara bet 161 akaiky anao milalova ary mazoho miaraka amin'ny combikenao 535 5 combi million 450 loto bet mihodina ny vitany bet 161 Sambatria Hey sambatra izy Sambatria mahazo sambatra ery na dia eo azany euro eo ihany koa ny NBA eo ny resaka tennis dia tsy adinontsika akory ny loto izay izay faitsika amin'ny vidiny 2,000 monja ny tapakila anankiray dia ny police de jeu no andeha hialolalana anoka ity an'io ity dia roso amin'ny valin'ny tirage sika rehefa avy eo hotononona amintsika etonary ny valin'ny 450 androany tamin'ny raika amby folora 36 18 25 20 ireo zay lalao tamin'ny ray ora kosa 46 35 39 6 ireo zay naranjara tamin'ny telo 42 35 5 15 ary ny 450 tamin'ny 10 ora ariva dia ny 22 19 41 47 ny valiny amfidy hitantsika ny anatin'ny tranokala na ihany koa amin'ny Facebook ny antony efa lasa aloha ity fandarana ity sagnany 535 anio lakamisy fahafolo volana jona dia 14 33 2 18 27 araka zany dia voasarika atao anatin'ny vatafisarian'ny Powerball anio alakamisy fahinany volana jona ny 54 46 28 50 19 ary les boules mena 9 zay masaka azona tolotra atsika rehetra tamin'ity ity antenaina fa tena ianka falina tanteraka sika manomboka amin'ity volana jona ity zany satria dia maro ny zavatra omena atsika misy koa ny bureau de parieur akoatra ny pronostique isy ny street game iarahantsika rehetrarehetra eny an-dalambe eny manao velomanareo ny tena koa isy zavatra mahafinaritra be ho atolotra ho atsika rehetrarehetra samy tsara ary mamy fotoananao fotoana aminaraka indray
Sambateria